Androany antsika dia faly miarahaba ny Ramatoakely Kanto. Marihana moa izany fa Ramatoakely Kanto dia avy amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny izany, izany hoe avy amin'ny foko Antandroy. Ka dia misaotra anao an nanaiky an'izao interview zao. Androany moa tsika dia hiresaka mikasika fomba manokana, kolontsaina izay hita amin'ny faritra misy an'zareo any. Fa alohan'ny hanombohantsika, azonao mba lazilazana anay ve Ramatoa Kely Kanto avy aiza moa fiavianao, avy any atsimo, de foko inona no tena misy anao satria na dia samy Antandroy aza fa samy manana ny ankolafiny aby. Eh za koa zany faly miarahaba anao, za zany boaka atsimo Andrapaly am faritra Saza, de aminay zany misy hoe maro antsika Antandroy fa samby am faritra zany, de aminay zany misy hoe fady zaza kambana, tsy hoe kambana mitovy fa kambam-beta, kambam-beta io zany rehefa zay zany miteraka anazy io tsy mety aminay, de tsy maintsy maty zany raiky, de rehefa maty zany raiky io mba tsy hangalana an'le raiky namany alevy miaraka amin'ny daro izy, amin'ny daron'agnomby, igny zany mba tombohagna raha raiky zany izy sady igny daro igny zany alevigny miaraka aminazy mba tsy hangalan'le namany, za zao mbola maro zao. Mieritreritra hoe tsisy hoe tsisy fady ka mieritreritra hoe kambana mitovy foana ndreo fady de hoe mila sesitany, nenay zany tsy mila hoe sesitany mihitsy fa vao latsaka ambony tany zany izy de efa maty raiky mba tsy hangalan'le raiky namany zany ampanarahana io daro io izy. Inona moa le daro fa sao de tsy hain'le olo mihaino antsika. Le daro zany efa notsinjiko teo darona omby, iny ma zany Hoditra omby. hoditra omby zany, iny hoditra omby iny zany satria moa amin'ny fombanay tandroy tsy maintsy Mitomboka aomby raiky zany mam efa misy fatin'olo raiky na zaza io na olobe tsy maintsy amonoana aomby raiky de iny zany iny hoditsy n'igny daronazy igny hoy zay boaka atimo igny ampagnarahagna azy na fahalevigny. Kambana manahoana moa izy io? Tsy mazava tsara, azavao tsara. Le kambana, le kambana mokany ohatra hoe lahy sy vavy zay le ataontsika hoe kambana veta. Meta zany ho zahay. Zay zany le. De vonoina zany le raiky sa maty ho azy? Alain-Nagnahary foana zany igny. Fa tsy hoe vonoina, Tsy vonoina fa alain-Janahary. Karaha sendra velona zany izy de manakôry? Tsy velona zany izy satria le fomba mintsy zany mira mitana anazy. Tsy tsisy mahavelona anazy mintsy. Hatreto zany tsy mbola nisy velona mintsy na raiky? Mbola tsisy velona zany hatreto, rahavaviko dimy zay. Zanakan'olo mpirahalahy, teraka kambam-beta jiaby dia tsisy velona ny faharoany. Le faharoa zany no maty fa le voalohany no velo. Ok, azonao tantarana amin'ny teny tandroy moa zany satria tsika samy malagasy de mba te hahay mbe tsy mahay soa fa mbe mianatsy soa de mba hataovy amin'ny teny antandroy fanazavana an'izay fomba zay, tsy fomba koa moa zany fa eo koa moa kolontsaina zay iavahanareo any. Alefa ary. Eka. Nafa toa zany ty ndaty miteraka antragno ao jabely, ny jabely raiky ny jabely kambagny, kambambeta, kambambeta ma zany falanay boaka Anjapaly boaka Tsaza ao, nafa miteraky zany reky kambambeta boaka ao tsy azo zany ty raiky motro, motro ty raiky ama e, nafa motro ty raiky ama e. Manao fomba amizay zany hamonoagna agnomby raiky, ampagnoregny daron'agnomby zany i mifaty ajaja i sao de magnoriky ka zany i raiky nama'e. Tsy fohy ty fiaigny, raiky fa nandeha efa mamparary ty reny, tsy ma i agnomby zay oe fipay fa i ndaty tsy hita ka. Ampagnoregny daron'agnomby e amy raiky ny maty igny mba tsy andehana ty raiky toy ka. Ho izay zany ty fomba boaka Njapaly, Njapaly atsisazy zahay. Eka, zay zany fombanareo avy any. De misy fomba raiky koa mahagagagaga olo koa hoe, akory anareo Antandroy olo maty, olo mitomany, malahelo, anareo Antandroy ndray mitsinjaky. Akory koa ino otrany, mba hazavao aminay fa otrany hafahafa raha aminay tsy tompon'le fomba. Ya, maro olo gaga, gaga zany ndaty io te hoe manakory eto ndaty reto, o fomba tandroy io nafa maty raiky mitsinjaky, mirebeke be, mamono agnomby, izy zany efa fomba fahanjazagny le raha, tsy afaka afahay mintsy zany io fa io zany fa anay, amahay zany nafa maty zany ndaty igny. Misy ty tsy mahavelogno, tsy mahavelogno ma zany hatreto le mpiandry faty ao. Misy tsy mahavelogno le misy amizay zany ndaty mandeha magnenga raha amao. Ny magnenga raha amao amizay zany ohatsy hoe magnenga raha amao manome ino ma zany fanazavagna azy manome raha regny e. Hoe mandeha mamangy fa mahay zany reny magnenga, magnenga vola, le asagny zany ohatsy hoe asagny zany ho anaky, anak'ampela nanambaly antany hafa regny asagny, de hoe ireny anak'ampela amy faty i raha io sagnatria zany miantoky kobadroko raiky re na ho vosy raiky na ho vola 300, tsy afaka mandà zany re amin'igny i lily namiagna azy igny fa tsy maintsy magnefa. Na koa ohatsy zany tsy zaka olo loatsy reky de mirehaky re de hoe ajanogny re kay igny vola igny kobatsoko raiky io fa anao vola 300 na agnomby eo ty zakako. Magneky rene satsia sarotsy fipaiagny vola ao. Na fa re zany tsy manao mianjo igny hoe alaigny valy io tsy valy io sasy. Eo amizany le mahatonga ndaty na fa mahavita hienga zany reky nahavita le agnomby I vosy raiky na i kobatsoka igny, mirebeky zany reky, faly reky te hoe vitako zany adidiko, manambaly marigny zany raho de faly ka zany. Azo azavanao kely amin'ny teny malagasy ofisialy amizay manja mba ho azonao hoe ya ino raha ino le zavatra nazavanao teo? Le naza le izy teo zany e, minday vosy le vosy haompy be raiky, de le kobatsoky i bengy ozy tsika, bengy, bengy raiky de vola eo amin'ny un million cinq. Iny zany ameny anadainao ani valainao hoe anah tsy maintsy manefa an'io am fatin'ny papanay io. De raha ohatra ma tsy zakanao le izy de mangataka anah hoe aleo moa mba ajanona valy le bengy bengy iny fa le vola telo i un million cinq ndraiky le vosy zany le omby raiky zany mba andesiko de iny zany ndesinao fa raha ohatra zany izy tsy isany mihitsy zany anah milefa didy. Tsy azonao tsony zany vadinao na ta zany manambady aman-janaka nareo tsy azonao tsony iny miala maina zany anao ohatrany hoe zany tsy manambady anao. Tsy navita didy. Tsy navita didy zany anao. De za zany mahatonga le tandroy raha navita an'iny adidy iny ravo izy satria hoe vitako ny adidiko lehilahy marigny za boka amy tany misy zao ravo koa zany le manaingy de mitsena an'le rafozany zany izy boka hoe ha navita raha vadiko. Ka ino le hira ndraiky tsinjaka atao amin'iny? Iny beko sa ino? Iny zany le hoe mirebeky. Mirebeky. Izy faly rebeky amin'iny, mirebeky zany izy hoe ha za nahavita sady miteny izy, mamoaha koa ze mahavita karaha zao. Ya, le mirebeky boka tiako anontaniana hoe misy hira manokana, misy tsinjaka manokana, ino le tsinjaka atao, ino le hira atao sa ze ze rebeky tiany atao foana mety foana? Izy zany mahafaka mirebeky de misy koa zany karakaran'io ohatrany hoe manay. Totovavy efa bebe aminay regny mangala sisiny, manao fomban-drazana mitiaky langorogno, langorogno ma zany ohatrany hoe batera hozy tsika, mitiaky batera de hitanao le olo faly bôka any igny zany afaka manantona le olo mitiaky langorogno atoy, magnantogno aroy reky mitsinjaky mirebeky ka zany reky eo sady mamoaka falifaliana izy. Ya. Mbola hainao ve hira ataondreo amizay sa sa anao fa tsy mahay? Eh. Raha misy hainao mba afaka ataonao kely mba henoinay kely foana na kelikely foana. Ah, rehefa tonga rehefa olo andeha hirebaka ma zany tsy maintsy hoe misy le hoe. Tsy maintsy tontan'io tanito atontao ry chef ô. Ohatrany hoe zany afangaron-dreo ringa zany le izy. Ah, ohatrany afangaro ohatrany Eh, afangaron-dreo ringa le beko. De misy hoe le olo nahavita didy iny zany atao hoe masoara miefaefa. De ataontsika hoe anaran'olo iny zao hoe Berida. De hoe iry Berida mandigny lera. Zany hoe zany korazena zany izy e, de amin'iny zany izy tena mafana foana satria izy korazena anarany voatonona, izy nahadigny lera, ha falifaly izy. Ya, ny tanjona antsika moa amin'ny video izay ataoko zany ho fampafantarana ny fomba, kolontsaina, zava-misy eto Madagasikara mba ho fantatry ny tanora, mba ho fantatry ny taranaka faramandimby. Ka ho famaranantsika resadresaka antsika ty, ino mba hafatra anao amin'ny tanora amin'izao fotoana izao, satria antsika ankanany koa moa fa te ho vazaha, efa tsy mahay tantarantsika, tsy mahay kolontsainantsika, tsy mahay fombantsika, ka ino mba hafatra anao amin'ny tanora gasy namanao koa? Io zany ho antikagna tanora reke, surtout antika tandroy nafa mahazo ville, haligno-tika ny fombantikagna boaka agny kanefa ty ao ndaty tsy ameantikagna. Tsarovy ao ty antegnany, nafa misy amizay zany maro mihitsy ty ampelampela mampalahelo zany ty etoagna amy tany ville toy. Eo avao tsy fahaiza riaka io tsy fantatsy aby, tsy fanta ireto re itoagny lia ty lia tena sarotra mahay zany liam-paty. Tsy mahay mirebeke, tsy mahay magnarake, raha tsy mahay magnarake fa mahay kedekedeke. Tsy mahay magnarake na fisikinana tsy hay nefa ao ndaty io reka tsy hamery antika. Ianaro ty antika, re antika hanoma fisosoa. Tsy hameantika ho an ho aia regny. Le fier tika nafa mahay tenintika mba hoe ha tsy mahamegnatry zany hoe re agnaty ty bus na ndraindray agnaty ty bajaj re miriaky tandroy le ho megnatry zany re ty hoe mamoaky raha koa raha fa ho megnatry. Tsy mahamegnatry zay ry ke. Aboaho tenintika. Eka. Tsy hamean-daty antika ny te hiaregny. Mazava ny tiany ambara zany hoe tandrovy ny antena fa ny ny hafa tsy homeny. Ya, ary tokony hirehareha tsika amin'ny fombantsika, ny antsika tazomy fa io no maha antsika antsika. Mankasitraka anao zany. Ok. Veloma.